Navieke, Tierra Bruno, en grand complet. Aviamta. Sensin. Le samedi 2 mai 2015 à l'Océan Snack Bar à partir de 21h. Au programme 45 ans Nandratarna Musica, Tira Quiti, Katia Nova, Dek Marouete, Occasion Tiskara Yukoet Majenga 1, Souvenir à Miarakam Tchera Bruno, ou Diab Miram New, dégustation gratuite à l'entrée, PAF 7 milliards, réservation 032 07 934 04. Point de vente, Gargot Zamuka Mavuki. Animation, Jamu Kamseta. En boire programme na fatisi arnis karatien. Et elle zay, Kayutuavi. Tchera Bruno grand complet. Et Tom Tanana. Fab c'est una tukana. Titim Poudindou, partenaire. Monsieur le PDS de Majenga. Dit Monsieur Daddy, Royal Spirits. Orange Madagascar. Faly tafahoana aminao indray ny tenako ary manolotra ny fiarabana momba piraritso antsika tsiraray ny tokantrano any izay manaraka ny fotoan'ny fampahalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra ny M3 amin'izao atoandro ny zoma fa 4 ny volana aprily taona 2022 izao isaina fanajana ary ianao anaraka ny antsiprian'izany hatramin'ny farany. Eo amin'ny resaka fahasalamana no isatarantsika ny fotoana amin'ny tsy atoandro ity namorom-panao gazety omaly ireo mpisehatra amin'ny fahasalamana tamin'izany no nanambarany fa mianaka ny aretina aromotana eto Mahajanga araka izao fanadiajena iarahana amin'ny crépin Andrianjafy izao. Tsy azo idivirana intsony fa efa mahery vaika amin'izao fotoana izao ny aretina aromotana amin'ny alika eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Efa nisy mihitsy ny olona matiny araky ny fanazavana ny manam-pahaizana. Andraindraiky travetrano ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny commune urbaine Mahajanga, ny avy ao anivon'ny fobeparitry ny fiompina ary ihany koa ny vétérinaire sy ny mpitsabo. Inona marina tokoa moa ny atao hoe aromotana? Misy io aromotana io dia aretin'ny biby. Ny biby manana raha mafana na mafana liwa no isehon'io raha io tahaka ny alika, ny saka, ny ragidro sy ny tahaka ireny izany. Ka noho izany io raha io dia mifindra amin'ny fomba accidentel any amin'ny olombelona amin'ny alalan'ny kaikitry ireny biby mafana liwa ireny izany. Ka dia lasa tafafindra aty amin'ny olombelona zany ny aromotana amin'ny alalan'izay kaikitry ny biby izay. Ny raha misy biby voan'ny aromotana ka manaikitra olona nefa dia tsy hoe eo no eo ilay olona dia voan'ny aromotana miaraka aminy fa misy ny fotoana izay ataona hoe incubation aretany otrika aretina eo anatin'ilay olona alohan'ny isehon'ny tena fisehon'ny aretina izany. Ny fisehon'ny aretina dia miseho rehefa afaka 10 andro anoany parapatonga ny 3 volana. Misy karazany roa ny aromotana mety azon'ny biby fa ny resaka aromotana mahazo ny alika no resahana eto. Manahoana ary ny fisehon'izy io? Le alika zany resahana eto zany hoe lasa paralysé zany noho ny fahavoazan'ny valan'ny rano zany le alika dia lasa somary voaka feo sony dia farany zany izy dia tsy mihinana sakafo sony zany le alika ary lasa manaikitaikitra le olona zay tandrify anazy. Zay zany le antsointsika hoe romotra io alika io satria zay mifanena aminazy zany tonga dia kekeriny avy hatrany. Dia raha miseho zany ireo aretina ireo dia iny zany ny avoaka ny docteur vétérinaire ao amin'le certificat. Ka raha ohatra voaporofo zany fa niseho ireo aretina ireo dia amin'ny farany zany aorinan'le certificat définitif le certificat fahatelo alefa any manara-penitra dia manao fitiliana amin'izay zany izy ho alefa any amin'ny Institut Pasteur mba hanamafisana zany hoe tena marary marina io alika io. Raha zay ary manentana ny rehetra izay manana alika mba hitandrina fa indrindra tokony hanao vaksiny azy ireny ny avy ao anivo ny fiadidinan'ny tanàna. Ka dia anentanana sy anaovana antso amintsika tsirairay avy izay manana alika mba hitondra ny alika antsika ho atao vaksiny. Tiana manamarika zany fa efa nisy ny fampahafantarana ny fokotany amin'ny alalan'ny taratasy fa efa mipetraka any amin'ny fokotany zany larana tarobian'ireo vétérinaire izay manao vaksiny ny alika antsika.
nisy ny valandresaka nataon'izy ireo tamin'ny mpanao gazety teto amin'ny efitrano malalaky ny lapantanàna. Mbola lafim-baovao mahakasika izay fahasalamana izay hatrany mandray vahiny ny fotoana fampahalalam-baovao amin'izao atoandro izao dia i Dr Solange izay avy eo amin'ny direction régionale de la santé publique DRSP Boigny, Dr René DSSP service de district et de la santé publique eto Mahajanga voalohany. Miarahaba anareo mianadaty koa tonga soeto amin'ny fotoana fampahalalam-baovao. Ya, miarahaba ny mpijery ny radio télévision M3TV sady misaotra ny Madame France nanome fitenenana. Ny atondina eto zany dia ny ilaza amintsika vahoaka eto Tapitanana izay mahita sy mijery anay izao fa hoisy zany ny vaksiny faobe miaro amin'ny resaka lefakozatra ho atao eto Tapitanana manomboka amin'ny alatsinainy 27 zao ka hatramin'ny 1er mai. Ny zava-misy zany dia fantatsika fa tamin'ny 2013 dia nisy ny fanaovana vaksiny mifanefitra amin'ny lefakozatra ohatr'izao dia ny vokatra azo zany dia 76%, nefa ny objectif ny tanjona napetraky ny fanjakana zany dia 90%. Vokatra azo zay zany dia nisy ny zaza tsy vita vaksiny ary nisy trangany seho tany amin'ny région Sofia tao Analalava sy ny région Vatovavy Fitovinany tao Nosivarika dia avy tamin'izay zava-misy zay zany dia nandray andraikitra ny fitondram-panjakana dia nanao ny andiany voalohany tamin'ny décembre 2014 satria ireo tranga reo zany dia tamin'ny taona 2014 iny. Tamin'io andiany voalohany tamin'ny décembre io zany dia 90% ny zaza vita vaksiny. Dia mbola nitohizana izay zavatra izay amin'ity andiany faharoa ity dia nametraka ny fanjakana hoe anao ahatratra 4349 600 enfants zany de 0 à 5 ans atao an'io vaksiny io satria fantatsika tsara fa raha misy zaza tsy vita vaksiny dia na dia iray monja dia arety mandoza ho an'ny zaza manerana ny nosy izay zavatra izay ka izay no anentanana sy iangaviana fiaraha-miasa ho antsika rehetrarehetra. 4 346 600 zaza no enjena ho atao amin'ity manerana Madagasikara. Dia aiza ny toerana anaovana izay vaksiny izay ary Dr René? Ary toko misaotra betsaka ny anaovana ny vaksiny moa zany dia isaky ny tokantrano. Zany hoe ny tokantrano na any amin'ny hoe na tokantrano any amin'ny tranontsika io zany na any amin'ny mpianarana na moské na zay mety ahitana an'ireo ankizy latsaky ny 5 taona reo. Inona moa zany no andrasantsika amin'izay fotoana izay andrasana amintsika ny andrasana amin'ny antsika zany amin'izay fotoana izay dia ny fanentanana ny mpiara-monina amintsika zany ny ray aman-dresy ny reny sy ny zaza hitondra ny zaza anokatra ny tokantrano mba tsy handahany reny mpiasa fahasalamana sy ny mpanentana ara-pahasalamana anao ny vaksiny ny zanakitsika zay. Manomboka ny alatsinainy ho avy zao ka hatramin'ny le 27 au 1er mai zany no anaovana an'ilay vaksiny. Izay fotoana azo lazaina hoe fohy izay natrarana an'ireo salanisa ny tenenin'ny dokotera teo ireo. Rohatry ny manerana Madagasikara ny resany satria tsy nisy isa nambaranao any faritry Boiny. Ampy zay satria efa misy paikady napetraka zay le hoe fitsidiana isa-tokantrano izay ataon'ireo lay mpiasa amin'ny fahasalamana sy ireo lay olona voafantina eny anivon'ny fokontany. Rappel amin'izay. Dia amin'izay fotoana izay zany rehefa mahavita an'izay vaksiny faobe izay dia mitohy ihany ny fanaovany ny vaksiny izay vaksiny de routine any amin'ny tombom-pahasalamana. Ny anampiny Dr René anazy moa zany dia manentana foana hoe entanina ny olona zany anatina an'le anokatra tsara ny tokantrano mba ahafahana manao an'le vaksiny ary ny zoan'ny zaza no salama atao vaksiny zany ny zaza.
ny zanakao salama be zao hoe tampotampoka eo raha tratran'io virus polio io dia mandeha tsara izy salama tsara izy dia enina 3 taona zany ka raha miditra tampoka le polio virus dia lasa malemy tampoka izy ka engany mba ho vita vaksiny daholo zany ny zaza latsaky ny 5 taona satria antoky ny fahasalamany ny zanakitsika zany ny fahavitana vaksiny koly alianareo daholo zany zay fotoana zay zay dia toerana hoe dia ny olona zay fa manana fotoana any anivon'ny tombo-pahasalamana dia misy koa ny fandraisana azy ireo CSP rehetrarehetra fanentanana farany ary ny fanentanana moa zany misy fanampy ny fanentanana akoatra ny vaksiny io moa zany zay antoka voalohany tsy isin'le aretina poliovirus dia vaksiny rehetrarehetra koa mbola mipetraka foana ao aorianan'io dia ny mpanentana ara-pahasalamany fiarahamonina zany dia manentana foana dia ny lohany fahadiovana koa dia manampy atsika be da be tsy hidiran'io poliovirus io satria any anaty tay no ahitana azy sy ny rano maloto dia ny sakafo maloto dia ny tanana maloto zay zany ny tena entantsika soratsika i docteur Solange avy eo amin'ny DSP boiny sy docteur René avy amin'ny DSP azafady na ny service de district de la santé publique eto Mahajanga voalohany ny vahiny teto amin'ny fotoany fampahalalam-baovao napahafantatra an'izay fisian'ny fanaovana ny vaksiny faobe eto amin'ny faritra boiny zay manomboka amin'ny 7 ny volana aprily zao ka tsy farana ratsy ny voalohan'ny volana Mey misaotra tompoko. Lafim-baovao afantanteraka kosa indray nomena fiofanana manokana ireo polisy eto Mahajanga niopana tamin'ny famerenana ny fitsipoka mifehy polisy pirenena io fiofampihofanana io dia mandritra ny 2 andro no natao izany teny amin'ny fiparaka izao itaterany Crépin Randrianjafy azy izao zary saika efa dinny polisy pirenena amin'izao fotoana izao ny discipline na ihany koa ireo karazan-dalàna mifehy ny asan'izy ireo io no antony natonga ny tompon'andraikitra amin'ny fitantanana polisy pirenena eto amin'ny faritanin'ny Mahajanga nandray fanapakevitra nampiofany ireo cadre izany hoe ireo manamboninahitra eo anivon'ny polisy pirenena naverimberina tamin'izy ireo avokoa ny afepetra mifehy ny polisy pirenena indrindra ny fanajanany lehibe eo ihany koa ny fitafy ny famerenana ny discipline mba ahafahan'ny polisy pirenena miasa araka ny tokony ho izy manady zany lalàna ny feny polisy pirenena zay voarafitra ao anatin'ny ministera ny filaminana anatiny no tanjony dia ny famerenana ny discipline ka anisan'izany ohatra hoe ny salut naverina natomboka hatrany amin'ny salut satria izany dia mariky ny fifanajana eo anivon'ny polisy na ny olom-pehezina dia natao anao salut ary ny lehibe natao amaly an'le izy ka ny fanarana an'izay dia anisany fametsana ny discipline eo anivon'ny polisy pirenena satria tsy afenina fa indraindray manomboka manadino ny polisy nationale indraindray manomboka tsy matadidy any tokony ataony amin'ny fanatanterahana ny asa zay ka ilaina zany manara-penitra amin'ny zavatra rehetrarehetra 2 andro moa no nanatanterahana ity fampiofanana ity tetsy amin'ny bureau-ny FIP eto Mahatsinjo aorinan'izao isy ny fanaraha-maso ny fanatanterahana ireo baiko izay nomena nandritra ny fiofanana ireo nazy fiofanana kosa dia ampitan'izany amin'ireo zandry mba ahafahana manatanteraka ny tsakany sy andavany ny lalàna mifehy ny polisy pirenena mandray vahiny faharoa ny fotoan'ny fampahalalam-baovao jery zareo avy eo amin'ny pikabary malagasy Rakototsafy Patrick ataokavana koa ato ihany koa i Alain miarabanareo mianaka tompoko tonga soa eto amin'ny fotoan'ny fampahalalam-baovao dia faly miarabanareo ihany koa ato anatin'ny M3 zany ato amin'ny filasan-baovao miarabantsika mpanatsika ihany koa tompoko ny tena satria tonga tsy miarabatesitra lasa tsy manao veloma tompoko na mansoso tsara aty eo ia efa fatapatatra ihany angamba hoe izy ianareo fa izy ianareo tompoko satria fa betsabetsaka ny olona tonga eto amin'ny plateau amin'izao akatoky ny fifidianana izao marina tokoa tompoko izany akatoky ny fifidianana zany karazany olona rehetrarehetra zay moa araka ny voalaza teo dia pikabary zany izahay avozomanitra mikabary na vofezana amin'ny teny hoe avozomia izy zany ampianatsakabary izahay tsy miditra amin'ny resaka politika tsy miditra amin'ny resaka finoana tsy miditra koa amin'ny resaka fiaviana izany fa dia mandray ny malagasy rehetra na ny vahiny te hanatra ny kabary izahay tompoko dia inona zany ny dingana efa vitanareo tompoko
ny dingana efa vita moa zany a dia efa nisy zany a dingana voalohany nataonay teto amin'ny faritry bony zany a dia mifamoahana ireo andehana pikabary a sata tsy mahajanga zany a tamin'ny fahasivy amby roapolo ny volana maritra teo zany a tetry amin'ny jeudi zela tompoka. Dingana taonareo amin'izao fotoana izao. Alain? Ny magnaraka moa zany fampidirana andehan'ny manaraka zany hoe fandraisana mpianatra vaovao hianatra an'izay sehatra ny kabary izay. Satria moa fa nisy santatra ny Mahajanga izay naboaka teo dia mbola mirary zany izay hanohy zany rehetra zany mba ho antoko ny fampandrosoana eo amin'ny sehatry ny kolontsaina malagasy. Roviana zany ny andiany vaovao ny miditra ary inona no anarany? Ny andiany vaovao no hiditra io moa zany manomboka rapitsa izy io 20 aprily dia ny anarany moa rehefa zareo mianatra iny dia mandinika hoe inona ny anarany izay safidin'ny zareo zany. Dia aiza ny toeram-pampianarana izay hoe mety ahitana anareo eto Mahajanga? Raha ny toerana mety ahitana izany fampianarana zany dia mizara telo. Dia ho an'izay marikidrikitry manodidina any amin'ny CG Antany Malandy moa zany dia Sabotsy Maraina amin'ny folora CG Antany Malandy ary amin'ny rora sasany CG Marcos ariva zany. Dia tsy te Tsaramandroso zany eo amin'ny PP Tsaramandroso ny Alahady ariva amin'ny rora sasany. Dia efa misy hoe ny birao eto Mahajanga? Birao olona dia birao fohy be ihany koa zany. Tsy misy manako hoe birao fotsiny misy birao olona dia misy birao fohy be ihany koa zany a dia tsy amin'ny Tsaramandroso ambony zany a ny misy anay zany amin'izao fotoana izao. Dia inona avy no azo atao mba ahafahana, inona no azo atao hoe ahafahana mifandray aminareo zany? Ny fifandraisana moa zany efa misy peta-drindrina mba napetaka iny a, minoana efa tsy ataonareo peta-tokony ny peta-drindrina napetsaka ireny fa mivakinareo tokoa izy ireny a. Dia misy fifandraisana eny amin'ny laratarobia 033 12 985 28 dia 032 87 402 62 tompoka. Tery am-boalohany hoe tsy manavakavaka, tsy manao politika, tsy miresaka tsy manavakavaka ara-pivavahana, tsy manavakavaka amin'ny ara-poko. Izy avy ary akoatran'izay no afaka manaraka an'izay fianarana hoe pikabary eo aminareo zay. Ny olona afaka mianatra kabary zany a dia izay olona mahay mamaky teny. Izay mahay mamaky teny zany dia afaka mianatra kabary daholo ary mametoko izay fa ao anatin'ny enim-bolana ny olona dia mahay mikabary zany ary ao anatin'ny fampianarana karakarainay zany. Ny teny amaranana zay? Izay moa zany anisan'ny mpianatra izay navoaka voalohany tao anatin'izay Avoziomy manitra amin'ny kabary izay dia tsy ohatra zany teninay avao amin'ny Avoziomy dia manentana antsika rehetrarehetra zany tsy ankanavaka izy io na iza izy na iza na olon-dehibe na mpianatra na eny aza zay rehetra mangetaheta tia hianatra zany kabary zany dia afaka mianatra fa tokony ho izy zany mba mahay mamaky teny ndraiky mahay manoratra satria ilaina zany raha amfandraisana fahalalana ao anatiny zany. Fa izy moa fa nomeny filoha nasionaly teo izay raha toa ka agnatin'ny enim-bolana manaraka izy Soamantsara dia mahay ary mafery kabary rehetrarehetra zany na inona izy na inona dia mafy fampandalinana manaraka izay. Misy ankizy kely manao efa pikabary sahady amin'ireny efa mahay manoratra sy mahay mamaky teny izy matoa afaka manao an'ireny. Zay. Raha vao ankizy fotsiny ary dia afaka raha vao mahay mamaky teny zany dia atao aminay dia mahay mikabary. Dia fara moa raha azo atao dia misaotra ny Ramatoa Ramanivy Bebe profesera eny amin'ny université Ambozana zany izay niay ireo andihany voalohan'ireo zany isorana manokana izy fa tena nandahatena tokoa tamin'izay fotoana izay dia makasitraka indrindra profesera raha manatsika anay ireo ankehitriny izao. Dia isorana ihany koa nareo mianaka ny vahiny teto amin'ny fotoan'ny fampahalalam-baovao Ampatsahivina isika any atokantrano any fa Andriamatoa Rakototsizafy Patrika sy Alain no ny vahiny teto zareo dia avy amin'ny pikabary malagasy. Sotra tompoko. Fa misaona ny tontolon'ny fanatanjahantena eto Madagasikara ndodimandry teo amin'ny fa 47 taonany ilala nisongadina tamin'ny taranja basketball sy ny handball araka izao itaterany Crépin Randriantsafy azy izao. Misaona ny tontolon'ny fanatanjahantena malagasy Bangara indray
ny mpilalao ara-panatanjahantena lavo ny andraretiny basketball eto Mahajanga sy eto Madagasikara no dimandy Iraberic Raingombolamena Antralal na ilala no nahafantarany maro azy mpilalao tamin'ny ekipa nasionale ny Madagasikara teo amin'ny setriny basketball sy handball efa nahazo tompontakalefitra tamin'ny handball teto Madagasikara ihany koa tamin'ny catégorie cadet ny tenany voantso ekipa nasionale tamin'ny skadis cadet tamin'ny premier jeu de jeunes zay natao tany La Réunion teo amin'ny setriny basket nilalao ihany koa tamin'ny ekipa FIFA basket sy Solima ary fa FIFA ma teto Mahajanga rehefa aveo nilalao vinahitra tany Namaki ny tenany velona taty Mahajanga indray ary nilalao tamin'ny ekipa ny Sierra teto Mahajanga teo amin'ny basketball isany nampisongadina azy ihany koa tao amin'ny ekipa ny Mad Consult mbola teo amin'ny taranja basket ihany vitan'izay fa nilalao vinahitra tany andrenivohitra Madagasikara izy ary tao amin'ny ekipa ny Smelta rehefa izay niverina ny toidoa teto Mahajanga indray nilalao tao amin'ny ekipa ny Sierra nampisongadina azy ihany koa ny taranja handball ary tao amin'ny ekipa ny Asakony ny Siazy ankoatr'izay efa natanteraka lalao maro isan-karazany tany amin'ny Nosravavy ivelany Madagasikara ilala ary ny ambianteniny tamin'izay ny fiarovana ny voninahitry Madagasikara fa indrindra ny teto Mahajanga saika nahitana fandresena avokoa ireo lalao rehetra zay natreny ary nandraisany anjara tamin'ny taona 7 ny 1 Jolay no teraka ny lehilahy ary teto Mahajanga ankehitriny no dimandy ny tenany namela kamboty roa miralahy ary manantena iray ny razana dia iainga eto Mahajanga eny amin'ny tokantrano ny fokontany Marvatobatoara Bazar Mabibo izahay eto amin'ny fahitalavitra M3 TV M3 FM dia mirary fihoninana feno ho an'ny fianakaviana fa indrindra ny fianakaviambeny ny ministera ny fanatanjahantena zay ny mahakasika niny fa rahantsika manaraka izao kosa ny resadresaka ny fanaovan'ny mpanao gazety ny M3 tamin'ny candidat ny ilatsaka ho président ny Grand Sud-Est. Miarahaba anareo ato amin'ny M3 miarahaba ny Simonsinanana rehetra na tongavana eto moa dia solotena ny vehivavy na Simonsinana zahay avy afarafangana Roipeno ny Anosy Elana Simfa sy tonga eto no ny antony maro samihafa misy fifidianana lehibe atany Grand Sud-Est amin'ny 26 amin'ny lahady ho avy zao ao amin'ny cité ka nandinika zahay zany hoe iza n'olona tokony havita ny fikarakarana ny Grand Sud-Est eto Mahajanga raha natao ny fandinena dia nitambatra ny telo ny vatovavy farafangana ny zanaka Anosy dia Andriamatoa Lucien zany no hitanay hahavita tsara ny traikefa ao amin'ny Kotisy satria io no zava-dehibe iainganay eto Mahajanga dia ny fikambanana Grand Sud-Est ka raha natao ny fandinena zany dia Andriamatoa Lucien ty io no hatantana ny Grand Sud-Est satria izy efa manana traikefa lehibe eto Mahajanga profon'izany tamin'ny ady lehibe tamin'ny université sy ny lamina teo nanao soronaina misy ny lehilahy nanao ny aintseo zavatra nandamina ary hitasika profo zany tsy zany ihany fa izy olo mampiasa tegna libre izy zay ansosika azy na andro na alina raha ohatra misy problème ny zanaka Sud-Est eto dia avy izy misy azo amin'ny police dia avy izy misy zavatra edivan'olo dia avy izy mandamina sy hanarasy akory fa handamina ka izany zany ny zavatra sapanay ny fidianay ny Andriamatoa Lucien numéro 4 zany ka mingavy antsika rehetra zanaka Simonsinanana indrindra ny zanako vatovavy fitovinany farafangana Anosy aza mihambahamba mifidy ny Andriamatoa Lucien fa io ny havita azy io ny atondra ny alahelosika rehetra eto Mahajanga ary ny fikasany aza raha milamina sara ny Grand Sud-Est dia mety hitondra ny razana makany asimo misy izy izay sy handoavana vola araka ny fikasany ka mba mingavy asika rehetra zany zay manakaratra rehetra zay afaka mifidy mahasapategna aza mipifipifitrany raha mbola zanaky ny vatovavy zanaky farafangana zanaky Anosy fidio Andriamatoa Lucien numéro 4 farany
io ny ametasika ny croix satria lehilahy mahavita azy izy na gny sikisikiny aza na gny vatany na gnatovylahiny de ataoko hoe ifidianasika ny andriamatolicien ka dia mingavy asika rehetrarehetra aho ifidiny andriamatolicien aza miraviravy tanana asika fa mevia indrindra ry vatovavy fitovinany mitongava hifidy amin'ny alahady manomboka amin'ny fito maraina io ka hatra amin'ny 4 hariva ary anareo amin'ny tonga agny ambilobaka sotema mbalamanga aza matatro fa misy fiara hitatitra anareo amin'io abazary kely misy point anankiray eo amin'ny CSB misy point anankiray tsara rivotra amin'ny lalatapaka misy anankiray ato amin'ny lalanao mbalamanga amin'ny pompy misy anankiray ianareo agny amin'ny université Ambondrona misy fiara koa mitatitra anareo any Ambondrona ianareo any Mangasa Grand Pavois Marohala sy ny sisa sy voatonona Belinta engavena anareo ho avy fa ny frenareo alainareo fa misy miambinao mandovo frenareo aller retour zao moa dia Ramatoa Elise ny anarako trésorier ny vehivavy Grand Sud-Est sy ny maha trésorier ny vehivavy Grand Sud-Est ay no itsanganako eto fa mahazanaka faritra vatovavy fitovinany ana dia manentana antsika rehetra anareo avy any Anosy Varika Farafangana Anosy Atsimo Atsinanana mba hifidy ny candidat sika tsy iza zany fa Andriamatoa lycéen no candidat amin'ny président ary ao amin'ny trésorier dia manolotra ny Andriamatoa Théo zay efa trésorier efa teo aloha mahay mitantam-bola io lehilahy io ary itokisantsika tsy mbola nanao fahadisoana teo amin'ny fitantanam-bola dia nisafidy zahay vehivavy ao amin'ny vatovavy sy Farafangana ary Anosy anolotra ny Andriamatoa Théo ho trésorier sika io ny fantatsika mahavita azy fiditsika izy numéro 3 ny numéro-ny ary ny numéro président sika dia numéro 4 miavia rô da io avao gnatsika ta io gnategna fa gnanolotsy omena ndre oaya de numéro 4 sy numéro 3 no fiditsika miavia aby zalahy io avao gnatsika matoy madame trésorier nareo nilatsaka atiky de reto olo roa reto zany fantatriko mahavita azy hatantana ny Grand Sud-Est ary hahavita zay problème sika ny président tsika moa de nahandro nahalina de azo ilaitsika satria izy disponible izy mampiasa tena ary lehilahy mihetsiketsika izy io ary mahavita azy ny trésorier sika efa trésorier teo io tsy mila anaovantsika propagande fa mino angamba tsika rehetra mahay fa Andriamatoa Théo de tsy nahavita problème na nisy faux pas misy ny tao amin'ny trésorier fa mbola voatantany ara-dalàna ny fitantanam-bola ao de mino sy manantena ary ao fa meviaby sika rô mitondra kara-panondro da io numéro 4 io sy numéro 3 io foana ny fidisika fa io lehilahy mahavita azy misaotra anareo ary magnetana antsika jiaby fa efa misy bisy tantana ho an'izay somary lavidavitra zay ny mahakasika ny fampelezan-kevitra nataon'ireo mpanohana ny candidat Lucien amin'ny fifidianana ny ofloan'ny Grand Sud-Est mbola hoarahantsika eto ihany koa ny fampelezan-kevitra hoentin'ireo mpanohana ny candidat Stanislas amin'izay fifidianana ofloan'ny Grand Sud-Est izay ihany fa mandray vahiny fahatelo ny fotoan'ny fampalalam-baovao dia zareo avy eo amin'ny Alliance Française Giruil Vibration ahitana ny Babures Tasta mbola hiditra eo rehefa avy eo ary Andriamatoa Yohan Mayo directeur adjoint de l'Alliance Française eto Mahajanga miarabanareo mirahalahy tonga soeto amin'ny fotoan'ny fampalalam-baovao. Bonjour monsieur Yohan Mayo. Donc vous êtes ici aujourd'hui pour faire connaître, pour faire savoir les manifestations, les diverses manifestations que vous organisez à l'occasion du 40e anniversaire de l'Alliance française. Si je comprends bien, vous avez déjà commencé hier jeudi 23 avril, donc ça continue aujourd'hui. Et il y aura encore quelque chose demain. Est-ce que vous pouvez nous expliquer en détail, s'il vous plaît, les diverses manifestations que vous organisez? Bien sûr. Donc voilà, en ce mois d'avril 2015, l'Alliance fête ses 40 ans.
pour ce qui est des jours du festival, il dure donc 3 jours. Il y avait déjà des manifestations hier. Pour aujourd'hui, donc, on aura le concert de G-Will Vibration ce soir à 18h30. Demain, on aura un carnaval dans la ville à partir de 8h avec les amis de l'Alliance. Donc nos partenaires, que ce soit artistes ou entreprises, les apprenants de l'Alliance et tous ceux qui veulent bien participer. Ensuite, on aura une matinée porte ouverte qui débutera à partir de 10h30 où les gens pourraient découvrir gratuitement les cours de l'Alliance, les ateliers de l'Alliance ainsi que notre médiathèque. Le soir, on aura un concert de Degari, le grand guitariste, à 19h30. Voilà. Ben, merci pour ces explications. Mais donc la célébration du 40e anniversaire durera que ces 3 jours où vous avez pensé, enfin où ça va durer tout le mois de... On va concentrer la célébration sur ces 3 jours. 3 jours. Voilà, 3 jours où on propose de nombreuses activités au public. Donc voilà, on a décidé de les concentrer sur ces 3 jours. D'accord. Et ces manifestations, en fait, ces concerts et tout ça, c'est payant? Donc le concert de ce soir, donc de G-Will, il est à 3000 arrière à l'entrée. Le concert de Degari de demain, il est en pré-vente à 4000 arrière le billet pour jusqu'à ce soir en fait. À partir de demain soir, il est à 5000 arrière. D'accord. Voilà. Et ça se passera où? Dans la grande salle de l'Alliance? Ça se passera les 2 concerts dans le jardin de l'Alliance. Dans le jardin. Donc ce sera bien fermé demain. Voilà. Wingari, c'est un bon artiste. Merci Johan. Merci à vous. D'être venu sur le plateau de M3 pour nous expliquer toutes ces manifestations pendant les 3 jours de la célébration du 40e anniversaire de l'Alliance française, jeudi, vendredi et samedi 25 avril. Merci. Tout comme nous, Baburesa, il y a les panakanto amni G-Will Vibration, izay andray anjara amin'ity etsika fankalazana ny fahefa-polo ny Alliance française ity. Manao ary ny fandaharam-potoana amin'izay concert izay ataonareo raha riva izay. Ia mamirina fiarabana antsika rehetra natokatrano sy miara-aba ny namana France. Ia ny programme zany fanailazainy monsieur Ohan ty ny programme ambony festival. Farana ny G-Will Vibration manokana moa zany androany 18h30 ao amin'ny Alliance Française. Zany hoe le programme moa zany amin'ny concert misy karaha fizarantelo. Misy manomboka voalohany guest de invité surprise reny de G-Will Vibration manokana de misy open mic. Zany hoe le votoatin'le lève zany marina hoe lève-nay manokana fa le izy zay miaraka le spectre zany miaraka misoma satria zay misoma de spectre mijery je misy moment spectre koa misoma am'le open mic sy am'le guest de zay ihany koa mijery zany. De itodika aminao Tasta, inona zany ny gadona mety hoe aseho anareo ny mpijery anareo amin'ny raha riva zay? Ya voalohany teny moa zany de faly miaraba antsika mpihaino rehetra ny atokatrano sy ny ekipan'ny M3 TV rehetra. Raha momba an'le gadona androany moa zany de fa hoe hip hop sy reggae musique zany tena voizinay. De anatin'le hip hop zany misy an'le rap zay hoe solotenanay ao anatin'ny rap MBK Clan ao Mabibikely, de misy ireo invité zay nasainay avy any Taninarivo maromaro. De anatin'le reggae musique moa zany de fa zay namanay ao amin'ny G-Will Vibration sy ny namana eto an-tanàna ihany natsona mba hanampy anay ao amin'io sehatra io. Nareo no mety hoe 8 ao amin'ny Alliance raha riva zay. Ya, le zany zay G-Will Vibration fahentsika anatiny hoe clan hoe famille mihitsy any anatin'izay eo amin'ny folo de ilo hoe invité surprise anatin'izay Botojila zogobe amin'ny tanàna foana zany eo koa Lilkov Fitira Crew an-tanàna eto koa zany de misy le Génération Plus Azrael avy an-Tananarivo invité surprise de maromaro koa misy anatin'izay invité surprise de io anisan'ny teneniko hoe mitongava fa enina sasany manomboka zay le izy. Nanaovana azy eo amin'ny grande salle sa eo amin'ny jardin maka mitovy amin'ny jardin ihany afaka andizanareo tsara eo? Afaka andizy satria moa ny karaha hoe fiteny hoe vendredi magnifique vendredi joli fanandroany zany vendredi vibration. De misy an'le boisson sy ny karazany ve ao amin'izay fotoana zay? Ao amin'ny Alliance Française fa misy mpiandrakitra.
ya fanetanana farany ary fa tapitra fotoana izy ya fanetanana fara moa zany dia tonga moa zany ty le andro eny andrasana zany amin'io zany atsika rehetrarehetra zay pakafy zany indrindrandrindra sy ireo hoe zay te ahita koa zany tongava maro amin'io fa ao tonga dia soma bavatana entindesinay ao amin'anio atsika jiaby miaraka amin'ny soma family gandramana saina koa reo ivelany tongava maro fa isa va ya dia sorantsika babira sy tasta mpanakanto avy amin'ny Juril Vibration zay izay nampafantatra ny etsika izany hoe ny concert amin'ny Alliance Française raha ariva manomboka amin'ny eninora sy sasany ariva tsy diso mila tonga aloha zany satria mila mahazo toerana tsaratsara nakadiniko madame France hoe izy zany tsy hainay tsy saotra le M3 TV voalohany indrindra nampiatranay sy andriamatoa PDS sy andriamatoa député Monsieur Abdallah président TVSB nany misy sécurité any any koa indrindrandrindra Orlando Service izay nampiantranonay sy nanome resaka afisasy ny sisa sy anareo ihany koa toy izany ny mpiandraikitra Ranabo Viva nampy naneky niara-niasa taminay zay zany manantena fa tongavantsika ariva tongava fa io filiny koa manavijavy filiny pakazanjikely fa mifiliny tongava koa ya isaoranareo ny vahiny teto amin'ny fotoany fampahalalam-baovao fa hotoizantsika ny vaovao arahantsika avy hatrany ihany koa ny fampelezan-kevitra avy amin'ireo mpanohana ny candidat Stanislas izay ilatsaka ho filohan'ny Grand Sud-Est manaraka zao ya voalohany indrindra moa zany dia misaotra ianareo mpiasa ny M3 TV ato fa indrindra ianareo cameraman mandray anay eto tonga eto zahay zany sy iza zahay reto fa ny comité mpanohana ny candidat monsieur Stanislas ho filohan'ny Grand Sud-Est gn'atongavanay zany dia androna propagande izao zany ka mbola ho tonga hanentana ny vahoaka misy moa namanay teo nomaly hoe amin'ilay rahana Grand Sud-Est aty hoe misy candidat tokana any Anosy vatovavy fitovinany farafanga izay zany dia tonga eto zahay zany manogna ny candidat Stanislas izay natolotry ny Telotroky zanaky ny Vangaindrano ka izany fitenenana zany fa hoe candidat tokana gn'andreo izany zany dia vao maika izany manome hery itsika tongava jiaby itsika satria itsika koa dia tsy lasa danja fa anisany maro dia maro tokoa isika eto mazingaka fagnanaragna isikany izany manaraka an'izay gn'atsika dia na dia misy olo aza hoe telo milatsaka amin'ny zanaky Telotroky boko Vangaindrano sy manana candidat telo zany tsika fa dia Stanislas ihany satria izy no candidat sara sodrano tao amin'ny ray aman-dreniny Telotroky fa raha agny olo nilasaka foana izahay amin'ny tenany fa iandriamatoa Stanislas no candidat tokana amin'ny président amin'ny zanaky Telotroky dia satria moa sy maintsy misy mitambola gn'olo dia nanolotra trésorier koa izy dia andriamatoa Merlin ka am'izany fotoana zany zany dia raha amin'ny président de numéro 3 ny candidat Stanislas ka 3 ihany no sipisika ohatran'io raha tonga agny amin'ny fidianana ary amin'ny trésorier kosa dia numéro 2 ihany no fidisikany amin'ny trésorier afovoany izy président zany de mora marikena misy amin'ity candidat efatry ty ame président satria izy no misatroka ka izy ihany no fiditsika mikasika ny farafanga moa zany dia asiako resaky kely satria ao amin'ny faritry ny Sud-Est no misy any farafanga misy oabolan-draza zay hoe na dia mpiavana ny piraitapo dia lombolombo ny kambagna aminay farafanga iay mino iay fa sy araka tenin'ny candidat hafa mpijorotra fa farafanga dia tsy mandao anay fa avanay ka eto moa solo tena ny farafanga iresaka an'izany dia misaotra besaka fa mana tena sika zanaky Vangaindrano zany fa ho tonga daholo sika handresy misaotra tompo ny resaka teo zany ny komety mpanohana andriamatoa Monsieur Doma namelabelatra amin'ny fanohagnana ny Stanislas ho filohan'ny Grand Sud-Est marobe no miteny hoe
candidat tokana ny tolotry ny farafangana sy vatopavy hamiko de saha mizoro ny tenako eto amin'ny fanohanana stany fa stany reriany no candidat tokana hao amin'ny farafangana satria ivangaindrano de sy ho azo sarisarany izaniza mihitsy amin'ny farafangana satria région ny farafangana ny ivangaindrano e misy koa ny milaza hoe so zanaky ny farafangana no sy mifidy an'le candidat anankiray zay aloha zany de fa sy mety zany fa candidat ny farafangana de istany ary sindreoko eto zany ka ary misy koa mety tsy mahay tantarany sasany fa ny akamaroa asika na farafangana ane ka avy any vangaindrano sady tsy fantatra zay ka hoan'zay mahasaro an'izay teniko androany zay de tombo ny namana sy ny fianakaviana ifidy ny tsy tany fa isy tany reriany no afaky mamahan'io problemany kotisy io misy milaza hoe mahay ny clé ny kotisy io fa lombolombony misy estany amin'ny fahezana an'io kotisy io ka zaho de magnetana asika rehetrarehetra manomboka androany amin'ny alahady ho aby zao amin'ny site saramandroso tonga ava maro sikany fidisikany misy estany izay sy zay ny fagnetagnana zay ataonay androany ka de manasa anareo rehetrarehetra ifidany mesestany numéro 3 voalohanteny koa dia sorisika andriamanitra izay nanome tombonandro nahafahanay nitonga ato amin'ity tranony mitra tv ty apita ny teny farana satria raha natao ny propagande izy hatram'izay ray volana mahery zay dia ny faranandroany izy io zany ary koa misaotra koa nareo ato amin'ny mitra tv nandreinay satria zao fahatongavanay zao raha sy nampandosinareo de tsy afaka nanao zao fampitana amin'ny feo zany zay ny tiako ambara eto de zao fisahorana lehibe ho atsika fikamanana rehetra no tetezina isandonaky ao anatin'ny grand sud-est nanomboka hatrany fort dauphin zany ka hatrany nosovarika zany hoe région anankitelo tsy misy avana nareo fa nifandray tamiko daholo ary alako siny eto zay tsy tody sy nandalovana satria hitanareo fa foiky ny andro agnanaovanay raha de sabosy alahady ihany no mba enjena ka raha misy ny sy nandalovako dia mamela ana nareo fa rehefa tonga amin'ny toerana dia tsy maintsy aona ihany isika fa ro manaraka an'izany de misaotra koa zany ho anareo namana izay mananeritreritra te hifidiany nefa tsy zanaky grand sud-est misaotra betsaka ho anareo reo nanome hery ary miangavy anareo aho mba apita amireo namanay anareo koa no afaka mandrisy lahatra ny fitiavanareo na no ampitainareo amireo namanay dia andasabato anay koa izy zany manaraka an'izany dia iaho koa zany dia maneo fahavononana satria ina ny antony efa nakininareo ray aman-dreny be ao amin'ny telotroky tamiko ny fitokisana ary manome toky aho fa tsy andraraka ilombiandoha izay fantokisana nomenareo anahy zay aho ary mazo miteny aminareo aho fa sy mahamenatra anareo ny mandany aho fa izoro hatramin'ny farany aho ary reny fampatokisana nomeko amin'ny fitondrana ny tsy manatomboka ny atany-drazana sy ny androany nandiniko an'io fa hatram'izay nisy an'io grand sud-est de fa atao anaty saiko zany rehetra zany mahalala ny fangirifirisika aho amin'ny fitondrana ny tsy manatongotra io any atany-draza de ny fatilena zany noho izany raha misy miteny hoe manana zay programme zay taty afara nagnarany karazany nangalatahaky de veriko fa izany olo zany efa nandalo tao fitondrana ihany efa sony taterana izy ka izay fanaovany zay zany de manambara fa azo atao azo de azo atao tokoa ny fanasoavana ny zanaky grand sud-est io amin'ny alala social mboka amin'ny terrain ananatsika io zany eto aho zany de mba mametoky koa
manentana atsika zanaky grand sud-est re manontolo nisy fitenenana teto hoe mitondra karapanondro mazava loatra fa ny fifidianana tsy misy karapanondro dia everiny sasany no hoe gaboraraka mety ho marina zany fa ny azo resana dia zao ho asika grand sud-est dia mifankalala tsara isika sy sakanao asika ny fifidianana tsy misy karapanondro ny anetanako dia zao ho an'izay manana karapanondro mitondra ho an'izay sy manana misy mahafantatry taresika io na ny fomba fitenitsika aza ary aho koa raha ohatra ka misy zaza izay mampia tonga dia efa mitondra karapanondro anareo fa tsy maintsy savana karapanondro ny zaza everiny mampia haha sao dia tsy ampy 20 taona foana izy zany ka eto zany dia manamafy fa ny fifidianatsika zany dia ho an'ny zaza sy ampitaona no ahafahasika ampiarana an'izay fisavana karapanondro zay fa ny olon-dehibe kosa dia sisy ilana an'izay karapanondro zay zany eto ampamaranana koa zany dia mbola afaka milaza am'ireto namana manotro na hatram'izay misaotra anareo aho zany tahaka izy zany solo tenany farafangana eto zany io na misy ny fitenenana hoe farafangana dia manona olo hafa tsy mampanina zany fa io resaka politika no atao rehefa manao politika zany dia mahazo miteny rehetra fa zavatra sina le ambaraka fotsiny dia sotra isika zany ao anaty région atsimatsinanana ka raha ifidy avao isika dia aza miala niavanao amin'ny atsimatsinanana iny mety mahasonao zany fa niady zao zavatra tsoroka amitsika hoe sy mahamenatra anao ny ifidy olona région raiky aminao ary za koa manainga fa na misy ho anareo fi région hafa ohatra région anosy région fitovinagny izany région vatovavy fitovinagny zany ao ny rafozako matoka hafa mbola fidiny zany vatovavy fitovinagny zany ihany koa satria inao ny antony raha mandany anay izy dia mahasiaro ny zanany zay andefo manjoko dia ohatran'izany koa anareo anosy izay avanay raha mandeha megna tia Majunga ty sika sy maintsy mandalo Vangaindrano tanàna raiky sika dikan'izany mbola manentany anareo aho ifidy ny candidat Stanislas numéro 3 ary izany rehetra zany moa zany natao am'le resaka fitantanam-bola dia ny mao koa ianareo andal ifidy ny candidat trésorier numéro 2 isika zany sy mana safidy akoatra izay rehetra zany azaky resako dia eto aho zany ambola tiako ihany manamarina fa raha hatongana anareo dia ohatran'ity zany le bulletin ho azonareo madiodio eto am'izay fotoana zay zany fa ny mariky nyty soratra eto ty dia midika fa laninao ty numéro 3 atikatra zany ny manavaka ahy am'ireo candidat efatra raha lako hafa zany dia manao nyty satroka ty aho zay indrindra no atony anaovako nyty satroka ty satria ny olona misatroka zany dia manaza ny sotoavina malagasy sady koa mitondra ny resaka ny manasatroka ono dia olona mahalala ny fomba mampanao zany dia eto zany io satroka io zany efa matarana amin'ny candidat hafa ka rehefa mandany any Stanislas ary zay ny angaviko anareo eto aza miala an'io candidat numéro 3 io ihany tsika zany eo amin'ny candidat mpitambola kosa dia numéro 2 io ampovoany ihany gn'atsika zany mbola manao nyty satroka ty ihany izy amin'ny farany zany ka dia eto zany dia misaotra betsaka ho anareo havana rehetra malagasy rehetra manerana Majunga misaotra anareo aho ny ainy fa ny azoko atao afatra ataoko dia zao ho anareo fifidianana ho an'izy zanaky grand sud-est izy ty oka ny zanaky grand sud-est ifidy malalaka n'izay olo tiany hitondra azy fa ho anareo sy zanaky grand sud-est kosa mijery anay manome hery anay anareo ary raha misy fitiavanareo anay zany misy filasanay amin'ny manaraka dia mangavy anareo any isika vao miaona am'izay fotoana zay saotra besaka tompoko lahy saotra besaka tompoko baby izay ny mahakasika ny fa mandray vahiny hafa ny fotoany fampalalam-baovao amin'izao atoandro izao dia andriamatoa Francis izay tompona andraikitra ao amin'ny Océan Snack Bar eny amin'ny bord miarabanao Francis tonga soa eto amin'ny fotoany fampalalam-baovao miarabanao Francis ary miarabantsika rehetra ny tokantrano izay manaraka ny vaovao amin'izao atoandro so maresadresaka eny amin'ny bord amin'izao fotoana izao maly dia efa nisy ny feo mandefa isy ny mpanakanto fatadaza andalo eto Mahajanga ao amin'ny Océan Snack Bar ahoana sy ahoana ny mahakasika an'izay Francis
ia be deaibe moa zany ny événement ao amin'ny siansy nakbara ny tsy lazana fotsiny androany zoma efa misy ndray le cabaret zay efa fatao isaka ny zoma de rapitso moa sabotsy zay misy any Tianjama sy Jean Sedily zay balle miavaka koa satria balle firaisakina no titrany ary ny tena tsinina eto zany ny amin'ny herinandro de fampiomanana koa atsika satria voky ambiance atsika Majunga amin'ny roa herinandro ty amin'ny herinandro manaraka moa zany zoma soirée Quinza zay iarahana miasa amin'ny star izy io zany Quinza io tiako azavaina kely fa izy io zany ndray eran'ny Madagasikara français dia atsika Majunga zany tena makafiny izy io indrindra dia niezaka moa zany zay nandresy lahatra zareo tao amin'ny star hoe zay mba anao zany soirée Quinza zany mba entina ankalazaina satria anisany labiera zay akafisin'ny Mahajanga ary izy io tena anariny izy io zany raha amin'ny star hoe labiranjanga zay zany tena izy fa labiranjanga raha ny Tananarivo anao vitsy ahitanao an'io any Toliara anao vitsy ahitanao an'io Tamatavy misy kely fa ny Mahajanga zany tena makafina ka zay nanomanana ity soirée Quinza ty le 1er mai andro tsy fiasana io de nanomana soirée spéciale Quinza zay ao aminao siansy nakbara ary mampiavaka anazy zany anao miditra vidy be anao 3000 ariary mahazo Quinza ray bojo ao anatin'le soirée tonga de mahazo ray bojo ary azonao takina tsara mihitsy raha misy tsy fahazaonao an'izany fa tsy maintsy omenay satria isan'ny be natotanay zany no isan'ny Quinza ataonay anaty glaciera ampangatsiahanay dia anatin'io amizay misy ny concours maro isan-karazany misy concours misotro Quinza amin'ny pipette dans 2 minutes Quinza 2 bouteilles atao zany zay alana zay fa Quinza 50 le izy sao de matahotra atsika Quinza 65 fa Quinza 50 centilitres le izy atao satria raha ohatra zany gogolona izy mety misy very fa atao amin'ny pipette zany le izy ao tsika metana de misy loka surprise ho atotranao siansy nakbara izy io moa zany arana miasa amin'ny Vetop DJ ny DJ Eloi DJ Sniper ho avy ao zany anafanana izy io ka maromaro ny kilalao anatin'io soirée io de ny le 2 ndray miavaka koa satria soirée roa samy hafa ty zany ho an'le jeune fa le 2 misy ny Terabrino koa io tena be deaibe koa olo miandry zany atsika olo be rehetrarehetra misy nofonofo taloha reny ao nareo mahita anazy samedi de dimanche zany dimanche mba makaina kely mba makarivodrivotra ry amboro zay zany ho atsika eto Mahajanga ny etsika karakaraina ho siansy nakbara manomboka androany zany de fa misy an'izay soirée zay Jean Sedile sy rapitso le Jean Sedile sy Tianjama fa androany le cabaret zany cabaret tsisy vidipidirana io zany fa tonga reny nareo vidy boisson de afaka manala azy de tiako amaritana fotsiny zany ho siansy nakbara tsy mijanona amizay rehetrarehetra zay fa ho anareo zay anao mariazy efa malalaka ny toerana afaka maka rendez-vous nareo sy mamandrika toerana zany fa efa be deaibe ary atsika koa zany rehefa manao mariazy avantage raha aminao siansy nakbara raha zay mikarakara sakafo tsy mandoa couvert zany le olo gratuit zany le couvert ke ohatrohatran'izay gratuit koa sonao koa décoration sy ny salle angambany misy location kely azahona be isotranao nanazavaan'izay etsika maro isan-karazany karakarainy ho siansy nakbara izay manomboka androany ny 1er sy 2 ihany koa hoan'ireo zokinizokiny ary mbola isy ny akoatran'izay izy anao te fa mbola atao secret mbola isy isotranao Francis tamin'ny nandalovanao teto amin'ny plateau ny M3 ity misy filazana alohan'ny noizatsika ny fotoan'ny fampahalalam-baovao la compagnie des Zaza arrive enfin à Majunga des produits français de très bonne qualité pour enfants des prix jamais vus à la portée de tous la compagnie des Zaza des vêtements pour enfants à la portée de tous alors venez visiter notre boutique ex-Maki à côté de la boulangerie de Mabib. Zay ny amin'iny fa eo amin'ny tontolon'ny fampianarana ambony dia iova ny fomba fampianarana eny anivon'ny université ny Mahajanga natao rafitra LMD ny fampianarana rehetra omaly noho ny gadona teto Mahajanga ny ministra ny fampianarana ambony nampafantatra io rafitra LMD io Aimé Duvadine.
ho ampiarina manerana ny université eto Mahajanga ny rafitra LMD. Fomba fampianarana vaovao nentin'ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansy izy io ka isany ampiatra azy io ny eto amin'ny université ny Mahajanga. 420 ireo mpampianatra mpikaroka nahazo ny agrégation manerana ny Madagasikara ka ny 3 amin'io no avy eto Mahajanga mpampianatra ao amin'ny faculté de médecine. Ny ministra ny fampianarana ambony Rasoazananera Marie Monique no tonga teto Mahajanga ny lakamisy 20 ny volana Aprila lasa teo hitondra io fomba fiasa vaovao io raha efa maro ny faritra no tetezina nentina na ampiarina ity rafitra LMD ity. Nandritra ny fitsidian'ny ministra dia nisy koa ny fanolorana fitaovana informatika ho any anjerimanontolo eto Mahajanga ka ho tsinjaraina amin'ny sabam-pianarana misy ao. Etsan-daniny nitsidika ny trano famakiam-boky ao amin'ny campus Ambondra ny délégation sy nijery ny toerana fitiliana sy fianaran'ireo mpianatra. Ankoatra io, nisy ihany koa ny fiaonan'ireo mpampianatra mpikaroka eo anivon'ny université ny Mahajanga tamin'ny ramatoa ministra nitondrana ny etaetan'izy ireo ny amin'ny fampandrosoana ny sekoly. Niezaka hatrany anefa ny tompony andraikitry ny ministera ny fampianarana ambony amin'ny famahana ny olana sy fandrindrana ny fampianarana ao amin'ny campus Ambondrona atao ry ny korontana niseho teo ireny. Zay ny mahakasika ny famandray vahiny hafa ny fotoan'ny fampahalalam-baovao dia zareo avy amin'ny école Sainte Jeanne d'Arc izay ahitana ny Masera Janine sy Andriamatoa Petera izay mpampianatra ao amin'ny sekoly Sainte Jeanne d'Arc. Ankalaza ny fa 10 taona ny sekoly anareo amin'ity taona ity tompoko inona no etsika karakaraina fa alohan'izay ngamba hoe ny tantaran'ny sekoly ngamba no tsara niboantsika anazy ngamba Masera sa ahoana? Miarahaba ny mpanao gazety sy ny mpanara-baovao rehetra. Ny sekolinay izay eo amin'ny Sainte Jeanne d'Arc dia ankalaza ny fa 10 taona niorenany. Ny Séraphie de Marie de Saint-Denis no mitantana azy. Tamin'ny 1965-66 nandray mpianatra voalohany izay tao amin'ny Sainte Jeanne d'Arc ary nitoy izay tamin'ny fisokafan'ny collège tamin'ny 1996 ary nitoy tamin'ny lycée tamin'ny 2009. Ary ny fankalazana izay atao dia ny 28, 29, 30 mai. Ary tiako ny mampatsiahy ny anareo rehetra mijery fa Sœur Marie Lucille no nanokatra ny sekoly tamin'ny 1965 ary izy koa no nitantana tamin'ny io sekoly io. Ary izy moa mbola velona ile Masera ny nanokatra an'ilay sekoly. Any La Réunion izy no mipetraka. Ny anampianan'izay Andriamatoa Petera? Ia, ahitso kely ngamba fa za tsy mpampianatra fa mpanao gazety aloha dia nanao ben'ny tanàna dia ray aman-dren'ny mpianatra zany no ijoroako eto. Fa maninona moa mankalaza ny fa 10 taona? Ankalazaina ny fa 10 taona satria raha oharina amin'olombelona 10 taona zany efa matotra. 10 taona nanomezana fahasoavana zany ny sekoly Sainte Jeanne d'Arc ary 10 taona vovo be nanovozana fahasoavana koa satria efa maro mpianatra raha tany saina eto. Mialatsiny raha mitony anaran'olona nisy dokotera taloha teto tamin'ny vovò teto anisany zaza nitezaina tao amin'ny sekoly Sainte Jeanne d'Arc. Dia ankalazaina zany ny fa 10 taona satria tsy ho avelan-dalo fotsiny izay. Ka ny fandaharam-potoana ngamba misy ny alohan'ny fety zany dia fanaovana fisaorana mialoha eto satria misy ireo mpianatra mainto milaly miaraka amin'ny ray aman-dren'ny mpianatra dia andalo amintsika manam-pahefana amintsika izay malala tanana dia efa isaorana mialoha amin'izay fanomezana omenareo. Na raha-kevitra io, na raha-pitaovana io, na raha-bola io dia isaorana mialoha. Fa amin'ny fotoana ny 28 zany amin'ny maha-sekolim-pinoana izy moa dia manomboka amin'ny maraina ho isy lamesa lehibe zany atao amin'ny cathédrale. Dia ny hariva zany ny andraisantsika rehetra anjara na ray aman-dreny na mpianatra tsy ankanavaka miaraka amin'ny Sainte Jeanne d'Arc avy any Amparingidro. Dia io zany ny carnaval izay tetin'ny tanàna Majunga miala amin'ny Sainte Jeanne d'Arc mandalo amin'ny Bonnet mahazo ny hôtel de ville mihodina eo amin'ny rond-point poste police dia mianavaratra mahazo ny Concorde miakatra amin'ny Saint-Gab midina amin'ny lycée dia tonga any amin'ny sekoly. Zay zany ny
20 fa ny 7 maraina zany de hoisy ny fampisehoana tsehatra di hira ary eo koa zany no mbola andraisana an-tanana ny sœur zay nanorona ny sekoly satria nafarana mihitsy izy avy any La Réunion mba hiaraka ankalazan'izany 86 ankalazan'izany sy 17 taona zany ho atsika mainty milaly de afaka mametsovetso indray antsona tanandrotsika mba ho tonga ankalazan'izay ny arivo moa zany de hoisy ny fanatanjahantena sy disy hira eo amin'ny fanatanjahantena moa zany de ny volley sy ny baskety de ny ray aman-dren'ny mpianatra ifampitana amin'izareo mpampianatra ary ny collège ifampitana amin'izareo lycée de fa 20 tontolo moa zany dia fankalazana ankira sy di ny iarahana io zany manomboka amin'ny klasy ambany hatramin'ny terminal de hiaraka andray anjara ohatrohatr'izay zany raha atao kapoka mandeha ny fandaram-potoana fankalazana de anasanantsika rehetra indrindra tsika ray aman-dreny satria fetin-janaka atsika io manentana sady ohatra fataontsika hatramin'izay na ny kermesy ohatra zany de ho atsika maro ny colonel ny commissaire mampianajanaka ao hoisy taratasy ho alefany fangatahana indrindrandrindra eo amin'ny fandriampahalemana mandritra ny fety ny amby fiara ny carnaval ny lalana ny vatatena tsika raha teo dia asaina fa roa koa moa misy ray aman-dreny ao zay mety ho dokotera mpitsabo antsona an-tanandroa ihany koa satria ny carnaval mety mafampana ny andro mety hoisy tsy atanten'izay indrindra moreka tita kely de antsona ihany koa satria fetytsika miaraka io no ankalazaitsika de manasa tompoko de efa nandray anjara ho an'ny talen'ny famoahana ya de sorana anareo nandray ny vahiny teto amin'ny fotoan'ny fampahalalam-baovao tamin'ity atoandro ity tompoko fa marina zany fa manomboka amin'ny fa 17 fa 18 ary fa 19 ny volana Mai io fankalazana ny 19 telopolo ny volana Mai ny fankalazana ny 15 taona ny école Sainte Jeanne d'Arc misaotra tompoko ya izay no makasika an'iny fa mpahafantarina antsika izao kosa ny vokatra entina mianjaika ao amin'ny miakanjo tsara mariage vokariny Ecovma vokatra tsara kalitao nefa natao analana fasairanana ny rehetra eto Mahajanga sahirana rehefa hianjaika amonjy lanonana manakaja Lorette Berton. Botika miakanjo tsara mariage dia toeram-pivarotana karazana lamba sy kiraro miaraka amin'ireo accessoires maro samihafa entina mianjaika. Araka ny anaran'izay, ny botika miakanjo tsara mariage dia natao indrindra hanomezana fahafampo ireo izay hamonjy lanonana. Entana vokariny avy eo amin'ny sekoly fianarana manjaitra ihany izany hoe ny Ecova no amidy ao amin'ny botika miakanjo tsara mariage. Mampiavaka ny entana atao amin'ny botika ny Ecovma zany dia création ny Ecovma daholo zany zavatra amidy ato. Vitanay daholo fa tsy manafatra ny velany na hoe mbola mividy fa créationnay daholo betsaka be ny zavatra amidinay ato. Ny momba ny mariage dia hitanao ato daholo dia ny poketra sy kiraro ihany koa. Natao ho an'ny sarangan'olona rehetra ny vokatra ao. Ny kiraro zao misy ho an'ny lehilahy, ho an'ny vehivavy ary ho an'ny ankizy kely indrindra. Raha eo amin'ny poketra kosa manaraka ny lamaody sy ny vaninandro ny endriny ary matianina tanteraka. Torak'izany koa ireo haingo isan-karazany sy pitsopitso ny madinidinika ahatomombana ny endrika na ho an'ny batemy na ny fandraisana sy ny maro hafa. Hitanao ao amin'ny botika miakanjo tsara mariage avokoa ireny rehetra ireny. Fa ity no tena goavana izay miantsena ao amin'ny botika miakanjo tsara mariage etsy amin'ny Ecovma les Capucins eo amin'ny 5 étages dia ahazo fihenam-bidy hatramin'ny 500 isanjato be izao. Dia le izy koa zany misy koa ny remise na amin'ny rehetrarehetra manomboka amin'ny 10% jusqu'à 20%. Dia ny kiraro raha remise 50% be zao mihitsiny. Fa manasa antsika zany mba ho tonga hitsidika. Aloha zany mahita maso anao fa tsy lazan'olona fotsiny. Koa inona indray ary no andrasana araka ity fanentana ny tompon'andraikitra ity. Manasa antsika rehetra pon'ny Mahajanga
mba ho tonga hitsidika. Tongava ary mitsidika ny boutique miakanjo tsara mariage etsy amin'ny centre Les Capucins na 5 étages ao amin'ny rihana fahatelo no misy azy. Azonao atao ihany koa ny miantso ny laharana 032 81 525 27 na ny 034 43 789 49. Zay ny makasika an'iny fa mandray vahiny hafa ihany koa ny fotoan'ny fampahalalam-baovao Max Exception izay mikarakara ny hetsika vazon'ny Max Exception. Miarabanao tompoka tonga soa tamin'ny fotoan'ny fampahalalam-baovao. Miaraba tompoka. Ya, inona moa no atao hoe vazon'ny Max Exception? Izy ity zany moa fa natao amin'ny famomandro moaly fa tiako raha hoe atevenina kokoa ny fanazavana zany dia zay no natongako miverina azy zao. Ny zava-misy dia concours izy ity mihira ny hira max, zany hoe zay ny firon'ny max rehetrarehetra na ny irain'ny lehilahy zay no adiniko manko moaly, na ny irain'ny lehilahy io na ny irain'ny vehivavy, zany hoe na lehilahy na vehivavy afaka manao an'ilay concours. Ankoatran'izay na ny irain'ny lehilahy raha le hira azo iraina vehivavy, dia raha irain'ny vehivavy le azo iraina lehilahy. Il suffit fotsiny mi-correspondre le thème. Ka zay ny tiako hazavaina indrindra. Fa ny zavatra tiako averina dia ny mahazava-dehibe azy hoe zay lany eto dia karakarain'ny Max hiditra ao anatin'ny concours découverte RFI. Zay zany carrière internationale zany mazava be no kendrena amin'izay fotoana zay noho ny antony tsotra mazenge Max dia mazenge ny tiany ho tafiditra amin'ny concours io zany, zay mahatonga an'ity concours ity. Zay zany natonga an'ilay vazo Max voalohany lasa Max nohona ny santatra azy satria mois de juillet 1er juillet zany ny tsy maintsy miposer candidature farany dia alohan'io io afaka miasa dia averiko indray mandeha fa tsy Max akory miantoka dépense any amin'ny studio fa Max mikanaliser ny hira tao sy ny fikarakarana ny taratasy rehetrarehetra ho atonga ny zelany ho candidat ao anatin'ny découverte RFI 2015. Dia mety zany na vehivavy na lehilahy na groupe fa kosa zay manao ny concours io tsy maintsy 18 ans zany raha ohatra ka miditra amin'ilay RFI. Fa raha ohatra ka latsaka ny 18 ans ndray zany dia carrière nationale zany no eritreretina ho canalisena n'ilay olona rehefa avy eo. Zay zany no récompense avy aty amin'ny écurie Exception. Dia androany hariva zany le am-dimy ny fivoriana androany eto amin'ny M3 TV dia ny rapitsy zany ny tournage atao amin'ny M3 TV any rapitsy après-midi zany le tournage fa ho azavaina amindreo zay tonga amin'ny fivoriana ao rehefa avy eo ny antsiprian'le izy sy ny tokony famindra rehetrarehetra ao anatiny anina. Misy namana zany mba nangatahako sponsorina zay tiako tononina kely eto manao volony vehivavy anankiroa tsara point indrindra ny établissement de formation professionnelle et technique privée Planète Beauté. Zany hoe zay tsara point indrindra amin'ny vehivavy zany anankiroa dia manao volo amin'ny établissement io. Zay zany nefa mba azo anonsena aloha ankoatran'le fikarakarany Max zay lany amin'ny casting eo zany. Androany zany ny fotoana eto amin'ny M3 TV amin'ny 5 ariva. Io le fivoriana dia eo ny ahitana ny antsipriny rehetrarehetra. Dia ny zavatra mbola isorana zany ny M3 TV nanaiky iara-iasa amin'ny Max Exception amin'ity fikarakarana ny mazenge mamitsika reto. Dia misaotra anao ny vahiny teto amin'ny fotoan'ny fampahalalam-baovao ihany koa. Nareo menakavy nisorana ny ekipany M3 TV. Ary mirary soa. Misaotra indrindra. Toy ny hetsika efa fanaony dia mitsinjo ireo irana teny tsara rano ambany liva mpandraraha ny maraina teo nanolotra fanomezana ho an'ireo vahoaka ireo izy araka izao hitaterany Anise Rasmandimby azy izao teo amin'ny sariny manandafy Jean-René. Vary dimgony menaka amin'ny zerikanina miisa 3 ary vovotsavony 2 baoritra ireo no natolotry ny mpandraraha liva Rakotojaobelona ho an'ny vahoaka sahirana ato amin'ny fokotany ny tsara rano ambany. Toy ny hetsika efa fanaon'ny liva Rakotojaobelona eto Mahajanga fa tsy miandry misy filantsahan-kofidiana ihany vao hanampy ny mpiarabelona. Ka noho izany mitohy hatrany ny diny amin'ny fanampiana ny sahirana ataon'ny mpandraraha liva Rakotojaobelona.
raha antsika nahita ny zavatra nanjoany tsara rano ambany tamin'ireny tondradrano ireny ary izay ny tiana iana mariana indrindra mba tsy zatra foana antsika ny hoe vonjy rano vaky amin'iny ora sy fotoana izay ololoza iny tsy ratsa zany fa tsara fa le fijerenany reny sahirana reny trabona reny koa indrindrandrindra aorinany reny loza voajanahary izay mahazo azy ireny izay ny tena isan'ny zava-dehibe satria raha antsika malala fa sahirana izy ireny na dia efa tsy ao anatin'ny tondradrano tsony ary ka izay ny antony safidianana manokana ny tsara rano ambany tombony manokana ho an'ireto-pony ny tsara rano ambany ireto izao etsika izao 520 fianakaviana ny voasa nahazo an'ireo fanomezana ireo faly ireto farany fa mba misy olona tsara sitrapo mahatsiaro ny fahasahiranan'izy ireo ihany eto Mahajanga dia iliva Rakotojaobelona izany dia faly ny fonay satria matsiaro anay vahoaka madinika zany monsieur Liva dia soranay lehibe izy Andriamanitra ta azy Andriamanitra hanampy azy mba ho lavandro iainana izy ary tombo fahaizana izy amin'ny zavatra zay tadiavy mijery mifona dia misaona betsaka anazy faly ny fonay nahazo sakafo taminareo dia misaoranay nareo tompoko hoe kane mbo atsotapaka fa dia mba sakafo sanandro nareo tsy mijanona treo ihany ny etsika fanaovantsony mpiarabelona fa mbola itoy ihany amin'ireo fokotany hafa eto Mahajanga ho an'ny fokotany sasany mbola misy dingana angamba eritreretina satria tsy hozarina ihany koa fokotany sasany ny olona andray fanampiana fotsiny ihany fa mba ho fitaovana angamba hoentiny miasa hiotra eo amin'ny fiainany no hanampiana azy indray amin'ny manaraka fietsika tsara laintahaka izao natao ny Liva Rakotojaobelona izao tsy atao resabe ambava fotsiny fa arainasa ny fitiavana ny mpiray-tanindrazana zay ny mahakasika an'iny fa vahiny farany raisin'ny fotoana fampahalalam-baovao amin'izao atoandro izao Injaka sy Fano izay mpanetana eny amin'ny bara Mony Misoma miarabanareo amin'ny rahalahy tonga soeto amin'ny fotoana fampahalalam-baovao inona indray ary ny vaovao entinareo ny vahoaka ny Mahajanga amin'izao farany herinandro izao vaovao mahakasika manodidina indrindra ny bara Mony Misoma iny fa dia matomo miakatra eto misy ny vaovao fa dia mihetsika indray ny Mony Misoma fantatsika fa dia hidra ao anatin'ny week-end tsika androany vendredi magnifique maray samedi anglais anisan'ny toko angambany fa tsy lasa-danja ao anatin'izany pony Mahajanga ao anatin'izany week-end zay ka dia amin'izao fotoana zao ny Mony Misoma dia manomana kabare indroandro accesy ny androany sy ny rapitso zany zay mbola nasanantsika rehetra zay nisan'ny eto tapitany Mahajanga sy ny vahiny ihany koa asaina ho tonga ry amin'ny Mony Misoma ry amin'ny croisement bloc no misy an'izany bara Mony Misoma zay ho an'ireo zay tsy mahita fa dia ambiance mandraparainy andro ary afaka marainjara ihany koa tsika raha hitsinjaka raha ihany koa toantsika hoe hira ihany koa raha misy ny hira fantatratsika dia afaka mila mifotoana eo Mony Misoma zay moa araka nambara zay teo zay Mony Misoma tsy mitsatra manome zavatra tsara foana ho antsika zay pakafy atsika mpanjifa tonga eny amin'ny Mony Misoma croisement bloc zay tamin'ny herinandroany tsika nanao tsara amin'ny androany ity manomboka androany amaray mbola tsara foana koa ary mbola tsara miaraka amin'le raha jiaby hoantsika ao ny zaka boisson ny labiera jiaby manintsy amin'le tiavantsika azy ty misy rairaiky zany mba nangatatsika izy ty donc nataonay amin'izay koa le raha nasinay tsaky raiky zay nampidirinay aminazy io ao cuisse de neuf ho anao zay ty azy mba tianandrana koa karakory matsirony zany tonga avy amin'ny Mony Misoma androany jusqu'à maray anatin'ny cabaret bavata tsy deux fois zany tsika tsy mijanona anatin'ny cabaret ho anao zay lina ho anao zay ty anao zay tonga tamin'ny zoma teo tamin'ny samedi teo dia efa isoranay fa ho anareo zay mbola mieritreritra koa faraparany herinandro mamaraparana amin'ny volana koa tsika jeudi mety tsara mihitsy tongava ny parking araka nambaranay za minohatra amin'izay zay dia manome fanampy foana ho anareo zay mitondra moto ho anareo zay mitondra an'ireny fiara reny fa dia ny sécurité moa zany tena hoe blindé ary zay dia isaka ny faraparanandro dia manamafy foana an'izay reo mpiambina ny sécurité moa zany mazava azy dia nimpitany filaminana avy eo nivony fipo mihitsy no apetraka eny iaro zany sy ambina an'ireo fiaratsika ny ambiance moa manginy fotsiny ao anatiny ny filaminana dia milamy tanteraka ny ao amin'ny Mony Misoma zay ka dia manentana atsika jiaby manentana ho tonga maro androany sy rapitso fanentana ary fa dia tongava satria nakatsaraina zany ao anatiny satria akoatran'ilay hoe ambiance dia misy ihany koa ventilateur nasina zany sady manitsy izy tsy zany tsika ao anatiny ao no mahita ambiance ka dia tongava maro ry Mony Misoma androany sy ny rapitso ao anatin'ilay cabaret mafana fa dia eny fotoana androany ty le hoe raha nonona sina tely raha tsara nakatsaraina
eka ia dia misaotra anareo mirahalahy napafantatra an'izay etsika eo amin'ny mony misoma izay a farany herinandro raha teo moa zao a fotoana fivoahana fialamboly a amin'izay kabare izay misaotra tompoko fa isan'ireo kandida iady ny toeran'ny filohan'ny fikambanana Grand Sud-Est ny commissaire Vincent tonga teto amin'ny fahitalavitra ireo mpanohana azy nanao fampielezan-kevitra hoarahantsika ny resadresaka nataon'izy ireo Crépin Randrianjafy. Voalohany teny moa dia tonga eto izay mpanohana ny candidat Grand Sud-Est Andriamatoa commissaire Vincent. Voalohany teninay dia miarahaba antsika rehetrarehetra izay ao anatin'ny Grand Sud-Est na any amin'ny Fort-Dauphin farany atsimo na aty Ambatovavy Fitovinany farany avaratra indrindra fa ny ao ampovoany ny ao faritany Vangaindrano sy farafangana. Miarahaba anareo zay satria tonga eto amin'ny plateau-ny M3 eto zay zao. Ny anton-diana eto dia tsy misy ninona fa tonga zao ny fotoana zay ifidianantsika ny filohantsika ho président Grand Sud-Est amin'ny lahady avy zao. Tonga eto zay manolotra anareo Andriamatoa commissaire Vincent zay zanatsika ao amin'ny Grand Sud-Est izay olona mbola tsy misy zavatra nataony fa izy no solon-tenan'ny candidat hoatolotra anay ho laninay ka noho izany dia manolotra anazy eo anatrenareo zay fa io no atolotra anay ho président Grand Sud-Est. Faharoan'izany ianareo ranabavy ry zanaka rahalahy miangavy ianareo ary manaingy anareo zay mba hifidy amin'ny commissaire Vincent fa numéro 2 izy ary tia ny sariny zay tsy mbola mahalala azy ka dia miangavy ianareo mba hifidy azy. Saotra tompoko. Satria anton-dianay moa dia araka izany teny zany amin'ny fifidianana ny commissaire Vincent amin'ny 4 avril ao amin'ny cité Saramandroso dia miangavy atsika mpivarotra felika manontolo na mpiasa poso na mpivarotra amin'ny dokany any miangavy atsika reo tompoko na fikambanana toy ny zanaky Abomary toy ny zanaky Sivokobory miangavy atsika Tanandroa mba amela ny asa manandraikitra sendriky fa komasy maraina ziskariva dia mitongasa ny fitondrasana karapanondro aloha dia ny zazakely mampiahiahy no mitondra karapanondro fa ny olobe kosa fantatra aloha dia tsy mampaninona na mitondra raha tsy mitondra ka izay no mahatonga ana eto amin'ny fanohanana ny commissaire Vincent amin'io 4 avril io dia mahainga mavesatra atsika rehetrarehetra tompoko dia misaotra besaka atsika anatokantrano andre zao M3 TV zao. Ho avy ny fifidiana malaza zao 4 avril ao amin'ny PP Saramandroso ka noho izany manainga atsika rehetrarehetra izao mba ho tonga eo efikambanana ho tonga amin'io anohan'ny commissaire Vincent izy modelarana faharoa numéro 2 io izy numéro 2 samby hitatsika sy pinagny numéro 2 fa nisy ampianary satria lasa biletenika izy ty mitongava re tompoko efikambana jiaby sy misy sy manany na dia tsy mana karapanondro mitongava sy misy karapanondro zany rehefa olobe ainay zananay Grand Sud-Est ainay jiaby fa rehetrarehetra ka na dia tsy mana karapanondro mitongava ifideny commissaire Vincent manainga efikambanana zanasika izy io zanasika Telotroky zanaky Sivokobory zanasika rehetrarehetra ao amin'ny Abomary rehetrarehetra efikambanana hatra amin'ny fivitanana mitongava jiaby amin'ny commissaire Vincent amin'ny alahady izao ao amin'ny PP Saramandroso. Misy zany tomabily tatitra raha anambory vidy eo amin'ny Sampagnatelo gnany amin'ny Sotema agny amin'ny plaque 7 kaza matatra nire ho an'izay efa mekandia moa dia efa isora mialoha izy ho an'izay mpivarotra bazary mpitondra poso dia na dia sisy karapanondro nareo mitongava fa tonga dia efa mandeha amin'ny PP eo sisy agnavokavagny eo rehefa zanaky Grand Sud-Est dia afaka mandia anohana ny commissaire Vincent numéro 2 azadigno numéro 2 ka noho izay re tompoko dia manainga atsika rehetrarehetra fikambana rehetrarehetra araky fanetany efa nataonay raha amin'ny 4 zao alahady zao manompo marandray ziskariva
mitongavana dia tsy manakarapondro aza mifakilony zakarapondro zany mitongava fa tsy maintsy mifidy rehefa tonga ao misaotra tompoko teny Andriamanitra de fa faly sady miarabany areo misy tomabily tatitra averiko indraiky manoka plaksety gnagna amin'ny Sotema amin'ny isa-pagnatelina anamborovy mitondra jusque eo ka nitenay moa tsy de hoe iva lafatra maro am resaka am resaka maro be loatra am resaka fifidianana ty fa ny programme nasanay zany ny tia napetraka ny programme nasa moa efa maro namana nandalo teo efa nametrapetraka momba am transport sy namany ka akoatra zay transport sy namany zay zany dia manana programme isan'ny mampiavaky azy i commissaire Vincent zay candidat ny Grand Sud-Est amin'ny zay candidat ho fidina ho filohan'ny Grand Sud-Est amin'ny 26 avrily ho avy izao inona moa ny candidat inona moa ny programme mana voalohany zany dia amin'ny fandraisana anjara tanteraka amin'ny Grand Sud-Est eo amin'ny fanapina namana amin'ny resaka sosialy comme sosialy tiako apetraka eto zany tsy vitany hoe le favoazana ihany na ny fitondrana ny razana makana vangaindrano sy any ihany zany le sosialy tiako apetraka fa amin'ny fanapina koa ny ray aman-dreny izay manana fahasarana ndraindray satria misy ankizy mitsoka andaharana amin'ny resaka fianarana nefa mbola tsy tokony hitsoka zany ka ny tenako zay mpampianatra raha teo koa ma ny tenako eny amin'ny université privé reo ka ny tenako rehefa tonga eo zany de arina programme ao zany programme voalohany zany de hoe ampanao cours gratuit ho an'izay anomana CP BPC BAC amty année scolaire zay atretsika zao ka io tsy anavana mihitsy io rehefa zany Grand Sud-Est izy manomboka any anosy ka jusqu'à ty amin'ny vativafitovonany zany ka manana olana amizay zany le ray aman-dreny de vonona zany azaho handray azy ary zaho moa tsy de hoe agnarama olo tsony antanga mpampianatra fa hoe hitady namana fotsiny mba hanampy ahy eo koa izay mbola apetrako koa zany ny fahasarana ndraindray ho an'ireo zandry na vita fianarana ambony kanefa hanomana concours idirana mpiasa-panjakana ka raha resaka hoe concours ahitana lazadina droit zany le concours ataony mpampianatra droit raha teo ny tenako de vonona zany zaho hanampy azy reo koa ary hampanao cours gratuit ohatra am'izany hoe concours idirana amin'ny trésor concours idirana ao amin'ny police concours idirana any amin'ny administration rehetrarehetra zany rehetra zany karaha hoe ahitana lazadina droit le izy satria mpampianatra droit za eny amin'ny université eny amin'ny esiza dia vonona koa zany hanome cours gratuit ho azy ireo rehefa tonga am'izao toerana zay fidianana ro azy eo ka manampy an'izay de zao koa rehefa tonga eo za de anina laminasina koa za hampandroso anty Grand Sud-Est ty indrindraindrindra eto amin'ny toerana ipetrahana ty handray anjara ny Grand Sud-Est amin'ny fampandrosona ny Majunga koa ka indrindra koa zany eto Majunga akoatra n'izay ho fanapina ny tany niavina rehetra zany ka io isan'ny programme vinavinaiko amin'ny programme ho tanterahako raha efa lany eo aho ke amaranako ny teniko de manainganareo aho ao ny anabavy ao ny ray aman-dreny ao ny zandry ka ho tonga ianareo hifidy ahy amin'ny 26 avrily amin'ny alady 26 avrily zao eny amin'ny EPP Tsaramandroso numéro D aho zany numéro D amin'ny ofiloa numéro D zany no misy ao amin'ny bulletin unique io ofiloa zany ke amaranako azy zany de ny rary soanareo rehetra ary indrindra ianareo izay ho tonga hifidy asiako teboka kely momba ny fitaterana vonona zany ireo comité de soutien i commissaire Vincent izay folisika fodoa filoa fa niavy any Amborovi de eo amin'ny sapana telo no akana azy ny maray ny alahady ka niavy any amin'ny Sotema sy avy any amin'ny plaksety dia alaina eny amin'ny plaksety sy eo amin'ny bazary kely Sotema eo ny angalana azy ka misaotra tompoko manainganareo ny vatatenako sy ireo comité de soutien izay manao amin'ny fotoana zao toetra tompoko tena nahatonga nay nanao ny commissaire Vincent de efa manatra ikefa
Izay zany a faradoboka tokoa androany amin'ny fampielezan-kevitra ka nandalo teto amin'ny fotoan'ny fampahalalam-baovao nandalo teto amin'ny fahitalavitra ny M3 avokoa ny candidat Vincent, candidat Stanislas ary ny candidat Lucien izay candidat ilatsaka ho filohan'ny Grand Sud-Est fa izay ihany koa no irosotsika avy hatrany amin'ireo vaovao avy any ivelany nadika ny Tony Joshua izay ihany koa no ametrahako ny veloma mandrapitafa ho amin'ny herinandro ambony indray akasitrahana ianao nanaraka ny fotoan'ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany sorany ihany koa ny coiffure Taina Raisa nanao ny taovolo veloma tompoko. Sazo miatona roa taona miampy lamandy $1 no didina avoaka ny fisarana amerikanina ho an'ny generaly David Petraeus lehibe ny sahampitsikilovana amerikanina teo aloha ny CIA. Raha roa no navoakasikazy tamin'ny taona 2012 teo ny nanana ny sakaiza vehivavy ray mpanoratra amin'ny boky misy ny tantaram-piainany teo ihany koa ny namoany ka nampidirany tao anatin'ny solosaina nyity vehivavy ity ireo karazana laoranom-baovao klasy ho tsy ambaratelo ny sahampitsikilovana amerikanina ny adidiny. Andrasana ny igadonany amonona ilay teratany frantsay Serge Atlaoui voaroroy tamina resaka zava-mahadomelina voatana any Indonésie. Olona 10 no voakasika amin'ny fanameloana ho faty izao ka isandreny i Atlaoui. Izy zao ny teratany frantsay voalohany voaelika ho faty hatramin'ny nahafoanana ny fanameloana ho faty tany Europa. Androany no anaovana ny lanampatsiarovana ny vonomokana atao tamin'ireo Armeniana zato taona lasa zay ao Erevan renivohitra no isiny ny lalona ofisialy atrehan'ny filompanjakana vahiny maro na saina anome voninahitra izany eo amin'ny toerana misy ny tsangambato fahatsiarovana. Ela fa navy eke Tiera Bruno en grand complet Navy Amtanana Cabaret Zensin ce samedi 2 mai 2015 à l'Océan Snack Bar à partir de 21h. Au programme 45 ans Nandratana Musica, Tira Quiti, Katianova, Dek Marouete, occasion Tiskaranyuko et Majenga 1, souvenir à Mirakam Tiera Bruno, ou le Diable Miramniu, dégustation gratuite à l'entrée, PAF 7000 arrières, réservation 032 07 934 04. Point de vente, Gargot Zamuka Mavuki. Animation, Jamu Kamseta. En boire programme en fatisi arnis caratien. Et la zay, Kayutwavi. Tiera Bruno grand complet. Et Tom Tanana. Fab c'est una tukana. Titim Poudindou, partenaire. Monsieur le PDS de Majenga. Dit Monsieur Daddy, Royal Spirits. Orange Madagascar.